miarabato plafinaritra tokovazy manasanao anaka amin'ny fandarana bet 261 hatramin'ny farany arany tenako fa totosa somantsara malmo fisariana fa 7 amin'ny dimapolony combi million 450 ary ny fisariana fa 3 amin'ny fitopolo sy roanjato amin'ny combikany 535 miarabana rehetra izay nahazo tamin'izany ny tenako a aveo kotonona aminao kosa amin'ny valan'ny fisariana raha nytao amin'ny combi million 450 diany 5 14 33 ary ny 39 ny valan'ny fisariana tao amin'ny combikany 535 kosa diany 4, 5, 15, 20 ary ny 22. Ny totona miandratsika amin'ny TNUT dia ny 52 90 700 ariary. So kosa tsika rehetra vetrany amin'ny tapany voalohany. Golden Boy se relançant maintenant devant le 7 Persia Oxalis et puis à l'extérieur Lady Galler qui refait maintenant pas mal de terrain mais c'est Golden Boy qui a course gagnée. Oxalis sera deuxième, Lady Galler le 8 et troisième. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Flash 261. Teilalao PMI Bet, Lotobet, Spin Twin, Arkeno, amin'ny alalany Orange Money eo 9 ianao. Tsindrioary ny 1044 10, safidio ny 3, aveo ny ray ary ny 5. Araha vetrany ary ny toromark dia ho hitanao fa tsotra mora aingana Flash 261 miaraka amin'ny Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ny course antsika ombravitsy izay ho tanteranao Clairefontaine na prix Mistan. Course plat mirefi 4 metatra izy io ary antsika amin'ny 3 ora latsaka 10 eto an-toerana. Code à droite izy io ai 16 partants. Avy an-trano dia atolotranao ny base numéro 1 Pierre Charles Boudot, ny 12 kosa dia Maxime Dion. Ny belle chance antsika dia numéro 8 Christian Demoureau, 15 Théo Bachelot ary 9 Vincent Cheminot. Notre antsika dia numéro 6 Martino, ny 13 Madame ary ny 16 Velon. Ny délaissé antsika dia numéro 14 Crastus, 11 Franck Ferrand ary ny 10 Ronan Thomas. Ny favori atolotranao kosa dia numéro 12 Maxime Dion, 1 Pierre Charles Boudot ary ny 8 Christian Demoureau. Ny coup de cœur antsika dia numéro 8 Christian Demoureau. Ary ny qualité type antsika mampirapitso kosa dia ny 1, 12, 8, 15 ary ny 5. So kosa antsika dia anaraka avetrany ireto oronan-tsary ireto. Nosokafany tamina larobe lasa teo ny shop vaovao Bet 261 taty Ampasampito. Azonao lalaovinao daholo ireo lalao Bet 261 rehetra toy ny Video Bet, Virtual Bet, PMI Bet, Loto Bet ary Presto Bet. Misokotra ho anao isanandro ny kiosque Bet 261 ary mampafantatra koa fa mivoa ny ao amin'ny supermarché Ampandrana sy Mandroseza ary kiosque amin'ny Skort Talatamaty, Antsahabe ary Itos. Amizao confinement zao izay eto Bet 261 dia mivoa manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 2 ora tolakandro. Ao anatin'izay fotoana izay dia misy ireo lalao rehetra izay efa nazatranareo hatramin'izay dia efa Bet, Loto Bet, Virtual Bet ary ny Presto Bet. Manentana anareo izay ho tonga hitsidika ety amin'ny shop vaovao ety Ampasampito eto akaikin'ny supermarché dia vonany andrianareo izay vonany amin'ny fahampoanareo ihany koa amin'ny fifandraisana. Manentana isika rehetra mba anatona nandray anjara amin'ny lalao Bet 261. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball
iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagasikara ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikanina ary 700 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara, mihoatra ny 700 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball, mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261, mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo antsika eto kilasy vavy fisariana ny Lotobet, fisariana faha-empolo amin'ny combi million 450 moa amin'ny ity ary fisariana fa-770 sy 400 ny combi cagnotte 535. Aorian'izay koa sika dia hijery ny fisariana ny Powerball. Mangarara tokoa moa ny lalao antsika eo mba fanaraha-mason'ny police des jeux hatrany ary ihany koa ireto mpisereto eto amin'ny casino Fimarolindaoany. Ny voasaka voalohany tamin'ny combi cagnotte 535 dia alarina faha-telopolo na numéro 30. Ny voasaka voalohany tamin'ny 450 kosa dia alarina faha-raika amby roapolo na ny 21. Ny voasaka faharoa tamin'ny 535 dia alarina faha-efatra amby folo na ny 14. Ny voasaka faharoa tamin'ny 450 dia alarina faha-efatra amby roapolo na ny 24. Ny voasaka fahatelo tamin'ny 535 dia alarina faha-efatra amby telopolo na ny 34. Ny voasaka fahatelo tamin'ny 450 kosa dia alarina faha-dimapolo na ny 50. Ny voasaka faha-efatra tamin'ny 535 dia alarina faharoa amby telopolo na ny 32. Ny voasaka faha-efatra sady farany tamin'ny 450 dia alarina faha-telopolo na ny 30. Ny voasaka farany tamin'ny 535 dia alarina faha-efatra na numéro 4. Avy koa tononona aminao ary mivava fisariana tamin'ny 450 dia ny 21, 24, 50 ary ny 30. Ny vava fisariana tamin'ny 535 kosa dia ny 30, 14, 34, 32 ary ny 4. Sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ny jackpot miandrantsika eo amin'ny ticket classique amin'ny Powerball amin'ity an'ity dia ny 592 milliards 495 millions 817 000 ariary. Ny eo amin'ny ticket master kosa dia ny 59 milliards 249 millions 851 700 ariary. Ny voasaka voalohany tamin'ny Powerball dia numéro 14. Ny faharoa kosa dia numéro 2. Ny fahatelo dia numéro 3. Ny fahaefatra dia numéro 40. Ny fahadimy farany dia 51. Ary ny voasaka atao amin'ny bola mena dia numéro 24. Avy koa tonona aminao ary mivalona fisariana atao amin'ny Powerball dia ny 14, 2, 3, 40, 51 ary 24. Dia izay atoko lasoko vavy no azonay natolotra tamin'ity an'ity. Mankasitraka mankatelo anao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany dia mametraka amin'ny veloma mandrapitafy ho amin'ny rahampitsin-dray velomatoa. Tolotra vava be ho anao izy atolotro Lotobet ny bet 261. Indroary loto combi million 4/50 izay manolotra vitana bebe kokoa anao fisariana numero 4 anatin'ny 50 mahita numero iray dia mahazo. Mba hampitomo ny vitanao dia afaka milalao numero 10 na 1 na 7 na 8 anjato tapitrisa maro ny vola mety ho azo isan'andro amin'ny loto combi million 4/50. Ny fisariana dia ho atao mivantana eny amin'ny casino Fimarolia aorian'ny fisariana ny loto combi cagnotte 5/35. Lotobet mbiodina ny vitany bet 261 mahazo sambatra ery.